Lasao XXL manolotra anao ny vavao sotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Mba ho fafinareta Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny La Vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vavao. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Mbola mitarika hatrany ny candidat larina fahatelo ambin'ny folo Andra Joel raha ny vokatra vojimaika nasional navoaka ny CENI. Hoarahantsika anatin'ny fampalalama-baovao ny antsipiriny izay. Nataondro teo nanomboka tonga ny PV ny voka-pifidianana avy amin'ny nivon'ny SRMV. Ny faritarina Antananarivo sy Fianarantsoa nandraisana vokatra be indrindra raha ny fanazavana azo. Nanamafy ny filoha lefitry ny CENI fa tsy misy ny fironana amin'ny famoahana ny vokatra. Nilamina amin'ny akabean'ny fifidianana fiodinana faharoa raha nitasitra ny fanaramaso nataon'ny vondrona Europeana sy Afrikanina teto Madagasikara. Tsy mariporitra ny fanelezana tsaho momba ny fanontana karapanondro izay lazaina fa osoka sy ny fahaverizana bulletin tokana teny am-bobo raha ny fanazavana azo. Ny farana androany fizaram-potoana voalohany ho an'ny taom-pianarana 20 sy 2024 araky ny fandaharana izay napetraky ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Niroso amin'ny fialan-tsasatra arak'izany ny mpianatra izay mamarana ny taona amin'izao ankatoko ny fety izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena niempotra amin'ny fahatelopolo ny volana desambra ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka any amin'ny République démocratique du Congo izay nambarany CENI any an-toerana olana ara-pitaovana sy ilaina amin'ny fitoniana no anton'izany raha ny fanazavana. Salantra tompoko lasy tompoko vavy fotoana ny vavao eto amin'ny Kolo TV ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany any botsika ny vavao dia mbola mitarika hatramin'ny candidat larina fahatelo ambin'ny folo Andra Joel raha ny vokatra vojimaika nasional izay navoaka ny CENI. Ho arahantsika anatin'ity fanadinana manaraka ity ny mahakasika izay Henri Florian. Toy izao indray ny vokatra azo farany teo anivo ny voamiera maleo tena amin'ny sahanan'ny fifidianana CENI. Bureau am-pifidianana 790 sy arivo amin'ireo 2 sy 704 sy roa manerana nosy no nazahoam-bokatra. Ny vato fotsy tamin'izany 9 sy 700 sy arivo sy roa ary misy 9 sy 700 sy 7 sy 3 indray kosa ny vato maty. Ny vato azo ny candidat larina fahatelo ambin'ny folo Andra Joel miisa 770 sy 400 sy arivo sy real sy 3 sy ray tapitrisa manome ny salanisa 450 faingo 70 isanjato. Ny vato azo ny candidat larina fa 520 Ravalomanana marka miisa 5 sy 10 sy 900 sy 9 sy 9 sy ray tapitrisa izay manome ny salanisa 570 faingo 450 isanjato. Ny tapavitrina tamin'izany indray kosa 770 faingo 450 isanjato. Raha ireo vokatra régional kosa indray dia faritra 5 amin'ireo 20 no mitarika ny candidat larina fahatelo ambin'ny folo Andra Joel raha toka fito kosa ho an'ny mpifanandrina amin'ny Yonina Saina. Voka-pifidianana voaray avy amin'ny CENI amin'ireo faritra 20 manerana ny nosy tamin'ny 7 sy 20 minitra tamin'ity androany ity. Ho an'ny faritra aloatra mangoro 120 sy 700 amin'ireo 70 sy arivo no birao fandatsam-bato nahazoana vokatra. Isan'ny vato fotsy 9 sy 700, vato maty 470 sy 300 sy arivo.
10 faingo 170 ny tapavitriana. Andrajoelina nahazo vato 0,3 sy 3 alina na 570 faingo 720 isanjato. Raha valomanana marika 770 sy 720 sy 4 alina na 450 faingo 320 isanjato. Ho an'ny faritra Amorony Mania, birao fandatsaham-bato 720 sy 100 tamin'ireo 720 sy 700 no voaray, ary natratra 150 sy 300 ny vato fotsy, raha 430 sy 500 ny vato maty. 150 isanjato faingo 320 ny tapavitriana. Andrajoelina nahazo 520 sy 500 sy 2 sy 2 alina na 750 faingo 270 isanjato. Raha valomanana marika nahazo 500 sy 4 sy 1 alina na 270 faingo 20 isanjato. Ho an'ny faritra Analamanga 230 sy 2 amin'ireo 370 sy 500 sy 3 no birao fandatsaham-bato voaray, 400 sy 300 sy 4 no vato fotsy, raha 170 sy 700 sy 4 ny vato maty. Andrirajoelina nahazo 130 sy 700 sy 5 sy 3 alina sy 2 hetsy na 270 faingo 4 isanjato. Raha valomanana marika nahazo vato 370 sy 700 sy 4 sy 2 alina sy 3 hetsy na 750 faingo 470 isanjato. Ho amin'ny faritra Analanjorofo, birao fandatsaham-bato 720 sy 700 amin'ireo 520 sy 1 no voaray, ary 70 sy 1 no vato fotsy, raha 470 sy 500 sy 2 ny vato maty. Andrirajoelina nahazo 220 sy 100 sy 7 sy 7 alina na 520 faingo 770 isanjato. Raha valomanana marika nahazo 150 sy 3 sy 1 alina na 420 faingo 320 isanjato. Faritra Androy 750 sy 100 amin'ireo 770 sy 100 no birao fandatsaham-bato nahazona vokatra. Ny vato fotsy nisa 770 sy 100 ary 2 sy 700 ny vato maty. Andrajoelina nahazo vato 720 sy 300 sy 4 sy 2 alina na 170 faingo 120 isanjato. Raha valomanana marika nahazo 370 sy 700 sy 1 alina na 220 faingo 730 isanjato. Ho an'ny faritra Anosy 720 am'zato amin'ireo 270 sy 700 no birao mpifidianana nahazahoana vokatra. Andrirajoelina nahazo vato 170 sy 700 sy 4 sy 2 alina na 470 faingo 130 isanjato. Raha valomanana marika 720 sy 300 sy 7 na 320 faingo 720 isanjato. Ho an'ny faritra Atsimo Andrefana, birao fandatsaham-bato 470 sy 700 amin'ireo 470 sy 700 sy 1 no voaray atreto, ary natratra 470 sy 500 ny vato fotsy, raha 30 sy 200 sy 1 ny vato maty. Andrirajoelina nahazo vato 720 sy 700 sy 7 sy 4 alina na 120 faingo 20 isanjato. Ny kandida laharana fa 520 70 sy 300 sy 5 sy 1 alina na 220 faingo 20 isanjato. Ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana 470 am'zato amin'ireo 320 sy 700 no voaray atreto ny birao mpifidianana, 7 sy 100 ny vato fotsy ary 770 sy 700 ny vato maty. Andrirajoelina nahazo vato 520 sy 700 sy 7 sy 7 alina na 570 faingo 220 isanjato. Raha valomanana marika nahazo 770 am'zato sy 4 na 420 faingo 750 isanjato. Faritra Atsinanana, birao fandatsaham-bato 770 sy 700 amin'ireo 120 sy 700 sy 1 no voaray, 220 sy 1 ny vato fotsy ary 5 sy 500 sy 1 no vato maty. Andrirajoelina nahazo vato 20 sy 7 sy 4 alina, nahazo ny salanisa 570 faingo 570 isanjato. Raha valomanana marika nahazo 350 sy 700 sy 2 sy 2 alina na 420 faingo 550 isanjato. Faritra Betsiboka 200 amin'ireo 730 sy 700 no birao mpifidianana voaray, 770 am'zato ny vato fotsy ary 490 sy 300 ny vato maty. Andrirajoelina nahazo 770 sy 300 sy 5 na 330 faingo 720 isanjato. Raha valomanana marika nahazo 270 sy 700 sy 1 alina na 490 faingo 320 isanjato. Any amin'ny faritra Boeny 330 sy 300 amin'ireo 420 sy 700 no voaray atreto ny birao mpifidianana, 7 sy 400 no vato fotsy ary 720 sy 200 sy 1 ny vato maty. Andrirajoelina nahazo vato 720 sy 7 sy 3 alina, nahazo ny salanisa 450 faingo 120 isanjato. Raha valomanana marika
7 sy 970 sy 2 alina. Nahazo ny salanisa 7 faingo 7 isanjato. Any amin'ny faritra Bongolava kosa indray, birao fandatsaham-bato 5 amreo 1 sy 500 no voaray, 7 ny vato fotsy raha 2 amzato ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo 2 sy 2 amin'ny salanisa 9 faingo 5 isanjato. Ravalomanana marika nahazo 7 sy 700 sy 5 na 7 faingo 5 isanjato. Any amin'ny faritra Diana 9 sy 300 amreo 2 sy 700 no voaray hatreto ny birao mpifidianana. Nahatratra 4 sy 500 ny vato fotsy ary 7 sy 300 sy 1 ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo vato 7 sy 700 sy 4 sy 4 alina na 5 faingo 4 isanjato. Ravalomanana marika 1 sy 700 sy 4 sy 1 alina 4 faingo 4 isanjato. Any amin'ny faritra Iorombe 7 amzato amreo 9 sy 400 no voaray hatreto ny birao mpifidianana. 7 amzato ny isan'ny vato fotsy ary 7 sy 300 ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo vato 5 sy 3 sy 1 alina. Nahazo ny salanisa 7 faingo 7 isanjato. Ravalomanana marika nahazo vato 10 sy 700 sy 5 3 faingo 1 isanjato ny salanisa azony. Any amin'ny faritra Itasy 3 sy 200 amreo 3 sy 700 no birao mpifidianana nahazahoana vokatra. 9 sy 300 ny isan'ny vato fotsy ary 4 sy 700 ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo vato 5 sy 700 sy 7 sy 1 alina na 3 faingo 7 isanjato. Ravalomanana marika nahazo vato 7 sy 700 sy 4 alina na 7 faingo 2 isanjato. Any amin'ny faritra Automatsiatra birao fandatsaham-bato 7 sy 500 amreo 20 amzato sy 1 no nahazahoana vokatra. Isan'ny vato fotsy 7 sy 200 sy 1, 9 sy 700 sy 1 ny isan'ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo vato 9 sy 700 sy 1 sy 1 alina na 15 faingo 20 isanjato. Ravalomanana marika nahazo vato 1 sy 700 sy 4 sy 4 alina na 1 faingo 20 isanjato. Any amin'ny faritry Melaka 500 amreo 4 sy 400 no birao mpifidianana nahazahoana vokatra. Isan'ny vato fotsy 4 sy 10, 1 sy 200 no isan'ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo vato 7 sy 500 sy 4 nahazo ny salanisa 5 faingo 4 isanjato. Ravalomanana marika 1 sy 700 sy 2 nahazo ny salanisa 4 faingo 4 isanjato. Any amin'ny faritra Menabe 9 sy 200 amreo 2 sy 700 no birao mpifidianana nahazahoana vokatra. 2 sy 300 no isan'ny vato fotsy ary 7 sy 400 no isan'ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo salanisa 7 faingo 1 isanjato ary nahazo vato 4 sy 700 sy 1 sy 2 alina. Ravalomanana marika nahazo ny salanisa 10 faingo 7 isanjato, nahazo vato 3 sy 300 sy 4 sy 2 alina. Any amin'ny faritra Sava 7 sy 300 amreo 7 sy 1 no birao mpifidianana nahazahoana vokatra. 2 sy 500 no isan'ny vato fotsy ary 7 sy 700 no isan'ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo vato 5 sy 700 sy 4 sy 4 alina na 7 faingo 4 isanjato. Ravalomanana marika nahazo vato 20 sy 300 sy 4 na 19 faingo 4 isanjato. Any amin'ny faritra Sofia birao fandatsaham-bato 7 sy 500 amreo 20 sy 100 sy 1 no nahazahoana vokatra. Isan'ny vato fotsy 7 sy 700, isan'ny vato maty 1 sy 200 sy 1. Andry Rajoelina nahazo vato 1 amzato sy 3 sy 1 alina, salanisa 7 faingo 4 isanjato. Ravalomanana marika nahazo vato 7 sy 200 sy 4 sy 2 alina amin'ny salanisa 3 faingo 4 isanjato. Vakina karatra birao fandatsaham-bato nahazahoana vokatra 5 sy 700 amreo 20 sy 100 sy 1. 20 sy 700 sy 1 no isan'ny vato fotsy raha 20 sy 100 sy 3 no isan'ny vato maty. Andry Rajoelina nahazo vato 4 sy 7 sy 1 alina, nahazo ny salanisa 1 faingo 20 isanjato. Ravalomanana marika nahazo vato 9 sy 300 sy 7 sy 4 alina sy 1 hetsy, nahazo ny salanisa 20 faingo 70 isanjato. Faritra Vatovavy Fitovinany
birao fandatsam-bato 520 sy 300 amin'ireo 770 no voaray. Isan'ny vato fotsy 730 sy 700, isan'ny vato maty 150 sy 700. Andry Rajoelina nahazo vato 730 sy 300 sy 400 sy 4 na 70 faingo 720 isanjato. Ravalomanana Mark 720 sy 700 sy R1 na 720 faingo 4 isanjato. Raha ireo voka-pifidianana isam-paritra navoaka ny CENI tamin'ny folora latsaka fifany ireo. Faritra 520 no nandresen'ny kandida laharana 720 Andry Rajoelina ary faritra 7 no nandresen'ny kandida laharana 520 Ravalomanana Mark. Fa ny atandro teo nanomboka tonga ny PV ny voka-pifidianana avy any anivon'ny SRMV. Ny faritany sy Fianarantsoa nandraisana vokatra be indrindra raha ny fanazavana avy eo anivon'ny CENI. Fanadina Henri Flore. Manomboka tonga tsikelikely ny anivon'ny CENI na ny voamiera maleo tena misahana ny fifidianana. Ny fitanana antsoratra ny PV avy any anivon'ny SRMV ankehitriny. Ny fitanana antsoratra avy any amin'ny distrika ny Antananarivo fahaenina no natonga izany voalohany ny marena teo. Ny eto Antananarivo sy Fianarantsoa hatreto no nandraisana vokatra betsaka indrindra raha ny fanazavana. Diso araka izany ho ny CENI ny filazana fa misy fifantenana manokana ny famoahana ny firona ny safidim-bahoaka voka ny CENI. Birao fandatsaham-bato 500 sy 7,000 voaray dia tao anatin'izay dia ny 20 sy 3,000 amin'izay voka-pifidianana izay dia avy eto amin'ny faritany n'Antananarivo avokoa. Ary ny faritany n'Antananarivo no nahazoam-bokatra be indrindra, aingana indrindra, ary namoahana vokatra be indrindra sy aingana indrindra. Ny manaraka ny faritany n'Antananarivo dia faritany Fianarantsoa izay 920 sy 500 amin'ny voka-pifidianana 7,000 dia avy eo amin'ny faritany ny Fianarantsoa avokoa. Apetraka izay fanamariana izay satria dia betsaka ny famafazana vaovao tsy marina ka manjary mampiroroa saim-bahoaka ary tokony ahafantarantsika ny vaovao tena misy. Isoroana ny aiady tsy havanana miroso amin'ny fampitahana ny fitananantsoratra skane sy ny fitananantsoratra tena izy ny eo anivon'ny CENI mialohany amoahana ny vokatra ofisialy vonjemaika. Rehefa tonga reo le tena PV tena izy ity ny sariny ity ny sariny izay no amarinonay tamin'ity amarinina dia atsoitsika hoe tendance zay aloha satria mbola photocopie to mbola sary to fanamarinana voalohany le sary ty amarinonay amin'le saisie aloha amin'le parote vita zay tonga amin'izay koa le tena izy dia alaina le tena izy amarinina amin'le sary fandroany amarinina amin'le saisie fantelo ary raha misy ny anomalie zany hoe misy ohatrany tsy mitovy dia avoaka ny CENI mihitsy ny feuille de dépouillement le antota-taratasy fanisambato. Raha ohatra ka mbola somary mampisalasala dia avoaka ny CENI mihitsy ihany koa le vato ray manontolo saina miaraka amin'ny rehetrarehetra miverina manisa vato ray satria misy zavatra mampiaya tsy mitovy ny zavatra mitranga. Nilaza ihany koa ireo solon-tena ny kandida anatin'ny fanaraha-maso ataon'izy ireo fa tsy misy ny aiay manoloana ny fangararana apetraky ny CENI. Ny fanaraha-maso mipetraka araka ny fenitra tokony ho izy ary misaotra ny CENI amin'ny fangararana izay apetrany ankehitriny. Ny nampiahy tamin'ny premier tour dia tsy fantatra ilay résultat par bureau de vote. Ankehitriny efa fantatra izay par bureau de vote izay anjaran'ny candidat tsirairay avy zany hoe anjaranay zany no mijery hoe mahafenao izay fipetra hoe mitovy ve ny PV ny ampelantananay sy ny aty amin'ny CENI izay asa izay nefa atao ankehitriny. Tsy ao anatin'ny fahefan'ny CENI raha ny fanazavana trany ny manafoana ny vato mandefa ny fitanana antsoratra any amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenina no ataon'izy ireo raha toa ka misy ny tsy fifanarahana eo amin'ny vokatra sy ny fitanana antsoratra. Maro amin'ireo SRMV hatreto no efa navita ny fandreketana antsoratra sy mandefa izany eny amin'ny CENI foibe. Azo antoka raha ny fanazavan'ny CENI ny voaha ny vokatra vonjemaika ofisialy mialoha ny fotoana voatondro ny lalàna izany hoe ny voalohany ny volana janoary taona 2020 sy 2020. Voatitra eny amin'ny CENI foibe hatramin'ny anio alina avokoa ny vokatra kirakirain'ny SRMV manerana distrika enina eto Antananarivo renivohitra ny distrika ny Antananarivo fahaenina no nisantatra izany ny maraina teo Mampona Rakotarso. Tamin'ny 12 oratoandro teo
tahaka izao hita amin'ny sary izao, efa eo amin'ny fampidirana ny vokatra hoentina makany amin'ny CENI, ny akamaroan'ireo mpikambana ao amin'ny SRMV ho an'ny distrika 10 eto Andrenivohitra, ny asa tetsy amin'ny gymnase Mahamasina. Efa vita 100% avokoa ny asa fikirakirana ny voka-pifidianana. Isan'izany ny boriboritany fahatelo sy ny voalohany. Efa vita ara-dalàna le izy. Efa iomakomana efa manao signature izy. Tena lamina ny premier arrondissement tsisy olana. Ho an'ireo eo am-pamaranana kosa, hatramin'ny anio alina no anaterana izany eny amin'ny CENI Fohibe. Pamaranana mihitsy zao hitaraka ilay hitanao io. Manao le finalisation le traitement rehetrarehetra zay jery izay tsy ampy eto ahita. Satria hitanao rehefa vita ity dia mbola misy formalité kely, misy modèle na formulaire vitsivitsy tsy maintsy mbola fianona dia tsy afaka rotorotrona koa, tsy maintsy atao mety tsara, milamina tsara. Raha ny eritreritra izany tokony hoe vita androany hariva ty any efa fin de journée any, raha ny eritreritra fa io moa izay tokony mpanaovana vérification finale io dia arakarak'izay mbola anomalie kely hita na sady mbola tokony corrigena kely. Roa andro arak'izany, ny fotoana nahavitany SRMV ny asany ho an'ny eto Andrenivohitra raha toa ka 5 andro no voatondro ny lalàna hanaovan'izy ireo ny fitanana an-tsoratra. Ny distrika n'Antananarivo fahenina raha tsy haivina no nahatonga ny fitanana an-tsoratra voalohany indrindra teny amin'ny CENI androany. Andrasan'ny be sy ny maro arak'izany ny tsy tarazoan'ny famoahana ny voka-pifidianana na ho an'ny CENI izany na ho an'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay tompony teny farany amin'ny famoahana ny voka-pifidianana ofisialy. Fanilama tamin'ny ankapobeny ny fifidianana fiodinana faharoa raha nitatitra ny fanaramaso izay nataon'ny vondrona Europeana sy Afrikana teto Madagasikara. Tsy marim-pototra ny fanelezana atsao momba ny fanontaniana karapanondro izay lazaina fa osika sy ny fahaverezana bulletin tokana teny Ambohipo raha ny fanazavana azo. Yves Richard. Mihatsara raha oharina tamin'ny fihodinana voalohany ny fiatrehan'ireo rafitra sampandraraha isan'ny tokony ny fifidianana ny 27 Desambra lasa teo raha nitatitra ny vondrona Europeana sahana ny fanaramaso ny fifidianana teto Madagasikara. Nazava ihany koa ny hafatra momba ny resabena hely mahakasika ny fanontana kara-pifidianana sy kara-panondro. Lazaina osika nataon'ny kandidara valamanana marika ny 17 Desambra lasa teo sy ny fahaverezana bulletin tokana teny Ambohipo ny andro ny fifidianana. Tsy marim-pototra ny fitarainana samihafa raha ny fanazavana. Tsy nahatsikaritra n'izany zahay. Nangataka n'ireo mpanaramaso avy amin'ny vondrona Europeana ny paritaka tamin'ireo birao fandatsaham-bato maro izahay. Nijery akaiky izany fizarana kara-pifidianana sy kara-panondro lazaina fa osika izany. Tsy nahita halatra izahay. Raha misy ny pirofo, takina ny hitondrana izany eny anivon'ny fitsarana. Ary io no nolazaina tamin'ireo kandida roa. Il y a des preuves, il faut présenter ça à la justice. On a dit directement d'ailleurs aux deux candidats parce que d'un côté ou de l'autre, on nous a envoyé le même type de message. Ankoatr'ireo teboka maro momba ny tatitra miabo ny fanaramaso ny fifidianana, ny ombikevitra tamin'ny vondrona Europeana ihany koa, ny iraka ny sahana ny fanaramaso ny fifidianana ty Afrika. Tsy tokony hisy intsony fanakorontanana amin'ny fanelezana vaovao tsy marim-pototra raha ny fanazavana. Olona ambony efa nitondra teto amin'ny firenena, ireo kandida roa ny fanandrana, mitaky toetra sy fitondrantena modely zany. Tsy tokony ararotina amin'ireo tsy fahatombanana madinika ny tsy fanekena ny voka-pifidianana, hitondrana korotana eto amin'ny firenena. Tokony hijanona amin'ny fikatsana ny tombontsoa ambony firenena ny fanapahan-kevitra rehetra isy ny demokrasia sy ny fampandrosoana. Promouvoir, consolider la démocratie, assurer le développement humain, développement durable. Raha efatra ny fitarainana fandikan-dalàna momba ny fifidianana nampitaina eny amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany raha nitatitra ny fanaramaso hatrany. Tsy tokony hisy fandavana ny voka-pifidianana ankilany raha nitatitra ny vondrona Europeana sy Afrikana nanaramaso ny fifidianana teto Madagasikara. Antony, nahitana delegen'ny kandida avokoa ny 700 ny birao fandatsaham-bato. Takina raha ny fanazavana, ny fanekena ny voka-pifidianana ho antoko ny fifidianana ara-pomba demokratika, manaja ny fifandimbiasa amin'ny pahefana. Tapitra teo ny tapany voalohany vaovao anaraka dokavaritra isika ao anatin'ny tapany faharoa no atantsika ny fisarihana izay nataon'ny Artika sy ny NIVA. Eo ihany koa ny lalao izay karakarain'ny Star Madagasikara. Misy ihany koa ny famoahana ireo mpianatra izay teo anivon'ny sekoly ambony Estim ary ny hetsika ara-pinoana izay karakarain'ny fiangonana Evangelique Chaîne. Rehefa avy eo ary.
Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. Noely miaraka amin'ny Telma Ararot fihenam-bidy hatramin'ny 5 isanjato amin'ny finday Telma rehetra. Ny Telma Titan, ny Telma Play, ny Telma Legend ary finday maro hafa koa. Totra manakely mandrapahatapitra ny stock. Tonga avaingana eny amin'ny Telma Shop. Telma dia mirary Christmas sambatra ho antsika malagasy rehetra. Telma, safidiky numéro 1 malagasy. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Profitez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et volets roulants du 12 au 31 décembre. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamati. VTI, prêt à vous servir. Misava vaovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fa na ny lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinaretany mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Dans mon quotidien, j'ai besoin d'Internet en permanence. Pour mes recherches, mes mails, pour être à la page des actualités, mais aussi pour communiquer avec mes amis. Et après une longue journée de travail, quoi de mieux que de se détendre devant la télé à regarder ma série préférée, tant qu'elle n'est pas occupée par le match de foot de mon mari ou les dessins animés de mes enfants. Tout ça grâce à Blue Line. Profitez de la box 4G Blue Line connexion illimitée et le décodeur Blue Line TV avec toutes les chaînes à partir de 169 000 arrières par mois. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Singa ampiasaina amin'ny fampitomboana vokatra amin'ny fambolena ny zezika simika sy ny fanafody famonoana bibikely. Manimba ny nofotany sy mandoto ny rano any ambanin'ny tany anefa ny fampiasana zezika simika. Manimba ny nofotany ihany koa ny fampiasana fanafody famonoana bibikely ary atahorana hanimba ireo karazam-biby sy zava-maniry hafa raha tsy voafehy. Mety hitarika aretina toy ny homamiadana ho an'ny olombelona amin'ny alalan'ireo sakafo misy ireo singa simika. Manimba ny nofotany ny fampiasana zezika simika sy ny fampiasana fanafody famonoana bibikely. Andao ampiasan'ny fitantanana ny nofotany ho lofain-jafy. Tu crois qu'elle est comment la vache qui fait du curry? Elle est toute carrée comme le curry. Ou alors elle est rallongée pour faire plus de boulets. Moi je crois qu'elle a un masque et une cape bleue. C'est une vache super-héros en fait. Trop bon. Du lait, de la crème et plein d'imagination. Kiri kiri kiri. Waouh, c'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 AGH avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 AGH. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 AGH. Alors profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. Love chocolate. L'assaut.
Excel. ACWIN Tanzakao. Zava-pisotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Waouh, c'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 Agiage avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 Agiage. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 Agiage. Alors profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. Nous avons besoin des sols tous les jours. Les sols produisent, stockent les éléments de la vie. Et pourtant, nous les polluons par les déchets industriels tels que les papiers, plastiques, ferrailles, batteries diverses. La pollution rend les sols arides et cause des maladies pour les hommes. Les déchets industriels ont des impacts négatifs graves sur le sol. Optons pour une gestion durable des sols. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. An'izantsika ny vaovao amin'ity alina ity dia nankatoavan'ny ministera ny fampiofanana arak'asa androany tetikasa fanatsarana ny fampianarana miompana bebe koa amin'ny EDD iarana amin'ny action nationale pour l'éducation au développement durable fanadiny Gaëtan Andriatsila. Se ampampifanana roa ny tourisme, hôtellerie et restauration sy ny BTP na ny bâtiment et travaux publics no ny antefany tetikasa iarana amin'ny ANED na ny action nationale pour l'éducation et développement durable tamin'ity indray mitoraka ity. Tsy vao zao no sy nitetikasa raha ny fanazavana. Tsy dia voalohany zao fa efa nisy ihany taloha fampidirana an'io teo amin'ny taty amin'ny ministera zany amin'ny natao hoe resaka hoe éco-pédagogie tamin'izany fotoana izany fa amin'izao fotoana zao ny fampandrosoana lovain-jafy dia rahantsika amin'ny alala fa voizina ny olona rehetrarehetra ary ny firenena malagasy dia efa nataoko hoe misengage ihany koa amin'izay dia izay ny sorako amin'ny ministera hoe hiaraka hiara-iasa amin'ny ANED ary maniry izay fa tsy mbola hitohy ny fiara-miasa amin'ny ministera amin'io fivoizana ny fampandrosoana lovain-jafy io. Vita androany ary nankatoavan'ny ministera ny atrikasa fampidirana ao anatin'ny tourisme et hôtellerie et restauration sy ny BTP ny fampandrosoana lovain-jafy amin'ny alalan'ny fampiofanana ireo mpampianatra sy ny mpianatra anaja ny tontolo iainana. Ireo teboka ireo izay efa nisy tao amin'ny fandaharam-pianarana tany aloha ary ny afoana ary tsy hita intsony taty aoriana. Dia amin'izany indrindra ny tena isaorana lehibe ny ANED manao ny anjara ndraikiny zareo manidikitika ny fanjakana, mitarika ny fanjakana, tarika mihitsy ny fanjakana raha ity le hoe développement durable ity satria mety asa torotoro ve miraikiraiky ve ny fanjakana dia tena isaorana zareo amin'izay ary manantena fa hitohy ny fiara-miasa amin'izareo amin'ny hoavy na fanafana ny dinika atao amin'le validation satria zany sarotiny kosa zany ny fanjakany amin'ny fizarana ny andraikitra tsy fanitsaka andraikitra ny rehetra fa samy manana ny azy ary indrindra hoe voaja ve ny rafitra. Mbola hitohy araka izany ny fiara-miasa eo amin'ny ANED sy ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa amin'ny fametrahana sy ny fampiarana ny tetikasa ahafahana manatratra ny tanjony. Tontolon'ny fampianarana izay hatrany dia farana tamin'ity androany ity ny fizara-potoana voalohany ho an'ny taom-pianarana 12 sy 2024 araka ny fandaharam-potoana izay napetraka ministeran'ny fanabeazam-pirenena araka izany miroso amin'ny fialan-tsasatra ireo mpianatra. Fizora Rafany. Nidika
Tafiditra anatin'ny fialan-tsasatry ny Noely sy ny faran'ny taona avokoa ny ankamaroan'ireo mpianatra amin'ny sekoly samihafa eto amintsika androany. Ho an'ny sekolim-pinoana hianarany zanaky ny sarababem-bahoaka natonina ny fety-tsekoly famaranana ny taona tahaka izao no ahafahan'ny ankizy rehetra mianoka anaty fety ao anatin'ny fitoviana tanteraka. Afony tena fahasairanana aty amin'ny toerana misy anay ity manko fari-piainan'olona somary any amin'ny 70 na 70 isan-jato tantsaha. Dia hitanao fa somary sahirakira-pivelomana ihany ka ny tsapanay mpanabe na manao fety ary izy any amin'ny fianakaviana dia afy zay ihany. Fa aty kosa izy raha manao fety tena mahatsapa mihitsy hoe tena manao fety izy aty. Ka ao manko misy mpianatra tsy ohatry ny dada sy neniny, tsy ohatry ny dada tsy ohatry ny neniny dia aty izy hitako fa hoe manana an'izay hafaliany zay aty. Na eo aza ny fialan-tsasatra anatin'ny 2 herinandro mahery miomana amin'ny fiatrehana ny fizaram-potoana manaraka ny sekoly. Tsy ny singa rehetra anatin'ny rafitra sy fandaharam-potoana napetraky ny fanjakana nefa dia voatery ampiarina sy arahan'ny sekoly tsy miankina raha ny fanazavana indrindra ny sekoly katolika. Ny manaraka sy tsy manaraka io ny tena tahorana. Ny antony mila jerena sekoly katolika akaiky kosa le rafitra mba tsy ho rafitra totoa ka hamono ny taranakitsika. Tsy hanova be dia be an'iny zahay fa nenay efa mba misy drafitra arahana kosa mikasika an'izay fandamina an'izay. Hoe izay mifanaraka raisina, izay tsy mifanaraka kosa dia dikevitra hoe ahoana kosa ny asosy atsara. Ary io no tena mila tandremana tsiny satria mifanabeazana inge imbonany. Ataoko fa rariny sy hitsy ny sekoly katolika raha tena entitra amin'izay fanabeazana sy fampianarana izay indrindra amin'izao vanim-potoana izao. Raha iverenana izay fandaharam-potoana navoakan'ny ministeran'ny fanabeazan'ny pirenena izay mizara 10 ity taom-pianarana 2024 sy 2025 ity voatondry farana ny 3 aogositra 2024. Ny farana androany ny fizarana voalohany hiala sasatra ireo mpianatra izay iverina indray an-tsekoly ny 9 janoary 2024 hiatrika ny fizaranam-potoana faharoa izay farana ny 17 febroary 2024. Fizaram-potoana fahatelo 4 martsa hatramin'ny 20 aprily 2024 izay ialoavan'ny journée des écoles eo amin'ny 17 febroary hatramin'ny 1 volana martsa. Fizaram-potoana faha-4 20 aprily hatramin'ny 20 jona 2024 ialoavan'ny fialan-tsasatra ny Pasika ny 20 hatramin'ny 20 aprily. Faran'ny fizaram-potoana faha-5 dia hanomboka ny 2 jolay hatramin'ny 30 aogositra 2024. Ny fizaram-potoana voalohany hatreto no ny farany. Fa lafim-baovao hafa kosa indray dia mpanjifa ny vokatra Arctic sy Nivea misy 5 tsara vita na novoasarika azo loka maro samihafa izay atolotra azy ireo amin'ny faha-20 ny volana desambra ho avy izao izay atao eny amin'ny Neter Akorondrano. Mampiona rakotoarisa. Ireto avy ireo mpanjifa ny vokatra Arctic misy 5 voasarika tamin'ny tombola ny maraina teo. Rakotondra Zafilalatina monina eny Ambohitra Rahaba, Ravaka Andrianirina Lucienne monina eny Nanisana, Rasolo ary Mananjara Faniry monina eny Mertsiatoska, Rakoto ary Mananjara Narindra monina eny Itos ary Randrianoelinina Samia monina eny Ambohipo. Ireto avy kosa ireo olona 10 tsara vintana ho an'ny mpanjifa ny vokatra Nivea. Ny larana voalohany Rasoanantenaina Olivia monina eny Ampasika, ny larana faharoa Tahiry avy eny Anosilava, ny larana fahatelo Rafalinirina Marie Elisienne, ny larana fahaefatra Ravoary Erzo monina eny Ankiraotra, ny larana fahadimy Andrianoro Zo monina ny Mahajanga, ny larana fahaenina Rabarinjatofo Sandra monina eny Tsiadana, ny larana fahafito Raolo Malala ny Ony monina eny Ampitatafika, ny larana fahavalo Randriamiandro Tina Arnel, ny larana fahasivy Andriamianona monina eny Ambohidratrimo, ary ny larana fahafolo Silvano monina eny Akadikely Lafy. Ireo rehetra ireo izay antsona manokana haka ny lokany tamin'ny lalao no karakarain'ny Nivea sy Arctic. Ny tombola Arctic moa dia efa nanomboka tamin'ny farafaran'ny volana Oktobra ary nifarana tamin'ny fahasivy ny volana Desambra teo, ary ny tombola Nivea indray kosa nanomboka tamin'ny 10 ny volana Novambra ary nifarana tamin'ny 5 ny volana Desambra teo. Dia misotra betsaka sahady ho an'ireo izay efa nandray anjara moa izany dia mbola manantena fa mbola hitohy foana ny fiarana satria isataona izay dia mikarakara tombola ohatr'izao foana dia manantena izay fa ho afapo tsara ianareo mpanjifa. Ny maraina teo no nanatanterana ny fisariana ireo olona tsara vitan'ireo teny amin'ny La City Ivandry.
Mariana moa zany fa ny loka voalohany ho an'izay tsara vintana mahazo amin'ny tombola artika dia mahazo machine à laver, dia mbola misy moa ny loka manaraka an'izay, dia ny loka goava be ihany koa izay ho an'ny tombola anivea indray dia voyage pour 2 personnes tout frais payé any Andilana Beach. Fa iova endrika ny sary hita amin'ny tavan'ny Coca-Cola hatramin'ny volana febroary 2024. Isy anatin'izany lalao izay karakarain'ny Star Madagasikara azahoana loka goavana televizora. Manomboka ritoy hatrany amin'ny volana febroary 2024 ny fety miaraka amin'ny Coca-Cola. Ny 17 desambra teo niova endrika ny étiquette collector eo amin'ny tavoahangy plastika Coca-Cola 2 litatra sy tapany sy tapaky ny litatra. Iverina amin'ny laoniny izany 24 febroary 2024. Karazany telo no soratra hita eo amin'ity tavoahangy ity. Tratran'ny taona 2024, feno fifaliana 2024 ary tonga soa 2024. Isan'ny lalao goavana azon'ny mpandresy miisa 3 fikarakarana lanonana manokana anasana olona 50, misy mpanakanto manotrina ka iantohan'ny Star avokoa ny lany rehetra. Tahaka izao ny fomba fandraisana anjara sy ny fepetra mikasika ity lalao amin'ny page Facebook ny Star Madagasikara ity. Manana tavoahangy plastique 150 centilitres na 50 centilitres, misy ireo étiquette samihafa telo karazany ny olona zany, dia mitsidika ny page Facebook. Ao anatin'izay misy fanazavana maro samihafa ao. Ny atao manaraka dia maka sary miaraka amin'ireo olona akaiky anao sy ireo tavoahangy ireo ianao, dia alefanao eo amin'ilay commentaire misy ny fampahafantarana ny lalao ao anatin'ny page Facebook Star Madagasikara. Ny mpandresy amin'izany dia miisa 3. Mpandresy anankiray dia mahazo fety anankiray. Misy ny fiantoa manatanteraka an'ilay fety, misy toerana voatokana, misy sakafo, misy artista araka ny safidin'ilay mpandresy sy package disponible ao anatin'ilay tolotra proposen'ilay mpandresy, dia ao anatin'izay koa misy ny animation maro samihafa izay ho atao ao anatin'izay fety izay. Eo anelanelan'ny 17 janoary hatramin'ny 14 febroary 2024 no hanaovana ny fisarihana ireo mpandresy. Isany koa ankoatra ity lalao ity ny fanentanana eny amin'ny toerana samihafa ataon'ny Coca-Cola ahazoana loka maro toy ny goodies. Fa iverenantsika ny tontolon'ny fampianarana dia nitotsaina tamin'ity androany ity teny Ambatomarahavavy ny famoahana ireo mpianatra miisa 770 tao amin'ny sekoly ambony estime DTS hatramin'ny master 2 no mari-pahaizana ny zaraina tamin'ny zany hiona saina ny teny toerana. Sahy ho an'ireo nahazo ny mari-pahaizana TTS, mavitrika ho an'ireo nahazo ny mari-pahaizana licence ary ny master 1 sy ny master 2 nitondra ny anarana raitra. Ireo no nosaloran'ireo mpianatra 770 amin'ny 100 nivoaka tamin'ny fomba ofisialy teny Ambatomarahavavy tamin'ity androany ity avy amin'ny sekoly ambony estime. Ireo dia formation habilité par l'État. Ny mampiavaka ny mpianatra eto aminay zany dia any amin'ny stage zany ny ankizy dia efa maro nefa voaray miasa sahady. Hofanina zany ireo mpianatra ireo ho directement professionnel izay afaka manorina orinasa ho an'ny tenany. Ho an'ireo izay mitady asa zany dia efa misy zany mpampianatra natokana manao torolalana an'ireo ankizy ireo. Manana tetika asa ahafahana mamorona asa ho an'ny tenany ireo mpianatra nivoaka eto amin'ny estime. Fampianatra aloha matianina sérieux tsara ny diplôme koa reconnu resaka anangana société dia ho anao analyste programmeur. Izay no hitako fahatombony mianatra ato amin'ny estime. Ny projet koa mikasa ny anangana service traiteur. Izany eo anatin'ilay service traiteur efa sady misy mpanao animation misy an'izay ilaina rehetrarehetra, ny caméraman sy ny ohatr'izany efa tafiditra ao daholo. Dia amin'izay zany ny olona mpikarakara événement tsy mila misahirana intsony rehefa hikarakara ny événement izay ho kasainy atao fa miantso anay fotsiny izy dia efa tonga dia vita ny anazy.
5 taona amin'izao fotoana izao ny Institut d'enseignement supérieur et de technologie d'informatique et de management d'entreprise. Fa tontolon'ny finoana kosa indray dia isy ny hetsika lehibe izay karakarain'ny fiangonana évangélika Chaîne Arampintso mitondra ny loha hevitra hoe fahasoavana anampy fahasoavana fanampanazavana. Miarabantsika rehetra mpijery eto amin'ny Cool TV. Ny fiangonana évangélika Chaîne dia manana fotoana miavaka izay atao ety amin'ny Rex Andohan'Analakely ny sabotsy 12 ny volana Desambra amin'ny 10 sasany maraina. Iarahanao amin'ny pasteur Tony Ralaimalala mitondra ny loha hevitra hoe fahasoavana anampy fahasoavana. Izany dia hitantsika eo amin'ny filazantsara ny soratany Jaune toko voalohany 9:12 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tamin'ny fahafenoana no naresantsika rehetra dia fahasoavana anampy fahasoavana. Ny fahasoavana dia tsy maintsy mitombo ao aminao. Tena hiavaka io fotoana io satria tonga ny fotoana hitahian'Andriamanitra anao manokana, tonga ny fotoana hisandratanao amin'izay. Tsy voatery hijanona amin'ny toerana misy azy zao ny fiainanao, ny fahasalamanao, ny asanao, ny tokantranonao, ny fiainam-pitiavanao, tsy voatery hijanona amin'izao fotsiny. Afaka mandroso tsara ny zavatra rehetra. Manasanao zay ho tonga andray ny anjara fahasoavanao amin'ny fotoana io. Tianao Andriamanitra ary afaka sandratra ianao. Ampianatra anao zay hiankina amin'ny fahasoavana reriany. Satria ny fahasoavana no mitondra anao amin'ny tena fisandratana marina sy azo antoka. Fisandratana tsy avy amin'olona fa avy amin'Andriamanitra. Tsy afaka tena andray, tsy afaka tena hisandatra ianao raha tsy omena fahasoavana. Andriamanitra no mpitsara marina, Andriamanitra ihany koa no manandratra. Nasaina amin'izany Joseph Dafy hitarika antsika ao anatin'ny fiderana ary misy ihany koa ireo invité surprise ho tonga amin'ny fotoana io. Raiky sy Andohan'Analakely 12 ny volana Desambra amin'ny 10 sasany maraina. Tianao iova ho amin'ny voninahitra maka amin'ny voninahitra avy amin'ny fiainanao, tongava maro, tsy afaka ny tsy iova amin'ny fiainanao, tsy mitory tsy misy profy izahay, tsy misy fidipidirana amin'ny fotoana io. Fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nihembotra amin'ny 17 volana Desambra izao ny fifidianana filoham-pirenena sy solo-mavomboaka any amin'ny République démocratique ny Congo. Izay no nambarany CENI any an-toerana fanadina. Tapaka omaly tamin'ny fandraisam-pitenena ny filohan'ny CENI ny République démocratique du Congo ny fanemorana ny fifidianana filoham-pirenena sy solo-mavomboaka hatramin'ny 7 andro. Izany hoe raha tokony ho toto-saina ny alahady izao izany dia toto-saina ny 30 Desambra indray. Isany nambaran'izy ireo fa antony voalohany mahatonga izany tsy fahavononana ara-potoana. Voalaza fa tsy ampy ny taratasy-pifidianana ny Kinshasa taoriany fa maizana izay nitranga herinandro izay. Taratasy fifidianana miisa 5 tapitrisa no andrasana amin'izao avy any Corée du Sud. Izy ireo izay vinavanaina ho tonga rahampitso. Voalaza ny filohan'ny CENI ny RDC ihany koa fa nahatonga rahampitso azy ireo taratasy-pifidianana ireo. Tsy ampy ny fotoana anapariana azy ireo eraky ny birao-pifidianana fa eo ihany koa ny aretina Ebola izay miparitaka. Etsy ankilany tsy pahany antoko mpanohatra any an-toerana ny fanemorana ny fifidianana. Raikitra indray araka izany ny fidinana an-dalambe. Hatreto ao anatin'ny korotana tanteraka ny fanomana ny fifidianana ny République démocratique du Congo, fifidianana izay efa nihemotra fanitelony amin'izao. Ty izay namarina vaovao tamin'ity zoma alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Soava tsara daholo tompoko. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique.
Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement de stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanultrano teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Lavage Keri, ho finaritra ny tontolo andronao. Lasso XXL nanolotra ho anao teo ny vaovao mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.